faitolona amin'ny tenanao foana ianao dia ho tezitra amin'ny tenanao koa dia ho lazainy devoly ianao hoe andriamanitra tezitra aminao isan'andro mandra-pataka hatrao ny fanambarana any amin'ny fahasoavana Miaina tsy misy sakantsakana raha eo misaotranao izay ny amin'ny teny androany dia mivavaka mba ho ny fo rehetra azo fanambarana marina ny amin'izany fahasoavana mahagaga izany tadidiko fa efa nresaka betsaka ny amin'ny fahasoavana ely sika dia efa dinitsika hoe mahagaga manaona tokoa moa izany dia manana fironana manao izany amin'ny fomba ampiangonantsika isika matetika hitanareo miresaka karazan-javatra sika dia miresaka betsaka ireny dia adinintsika ny tena lanjany avy eo mahafinaritra nge izany hirahiraina anaty fanahitra mikasika ny fahasoavana izany mety mbola hiry izany ndray izy amin'nyity herinandro ity dia amanaraka afaka henotsaka tsara ny toniny mahagaga ny fahasoavana ialeo mba haneo kely anareo hoe mahagaga manaona tokoa moa izany dia jerentsika ny romana toko fadimy manomboka amin'ny andiny fahaenina ary tena izara toko efatra aminareo mihitsy a tiako iaraka ijery toko maro miaraka amiko nareo androany dia tiako hihinany izany miadana isika dia ahita raha afaka manao fihazonana izany zavatra izay nataon'andriamanitra tamin'ny alalan'ny fahasoavan'izany fotsiny hitako fa raha fantatsika marina tena manana fanambarana any amin'izay nataon'andriamanitra ao antsika marina tsy manana andro mampalelo fiainantsika tsony isika amen amen romana toko fadimy andiny fahaenina fa fonombolana lemy sika tsy nanan-kery anampiny tenantsika maty kristy tamin'ny fotoanandro amonjy ny ratsy fanahy averintsika hoe mahagaga fa saiky tsy misy olona manaiky ho faty amonjy ny marina izany raha amin'izao fotoana izao aloha fa ngamba isiany ny sasany samy maty aza amonjy ny olona izay tsara saina sy manao soa hitanareo nylazainy dia hoe mety mahagaga mihitsy izany olona anolotra ny ainy izany eny fa na dia ho an'ity olona izay mahagaga sy mahafinaritra ity aza fa ny ho faty ho an'ny mpanota iza moa ny raharaha mety tsisy izany hoe betsaka aloha ny mbola tsy teraka tamin'izany tsy nahalalanao tsy te hifampiraranininy aminao izany koa izao dia mbola tontolo hafa mahagaga fa andriamanitra manam-pirofo mazava tsara ny fitiavany antsika taminy hoe na dia mbola mpanota asika kristy ilay mesy ilay voahositra efa maty ho antsika mahagaga tamin'ny ianao mbola nodikodina tany ambara mamo isakal ka tsy mba nihevitra any amin'andriamanitra mihitsy efa mato anao sahady izy nandoha ny vidiny fahotanao rehetra sahady dia efa nanomana fiainana tsara ao anao sahady dia tsy misy afaka ataonao azona izany afa-tsy ny mino sy ny mandray izany ny a hitanareo raha nateraka indray ianao dia mitady olona androany izay tsy ho any amin'ny elo izany izao dia hiazona antsika ho faly aloha raha mbola eto re olona raha mbola malahelo ianao manaraka mandehana amin'ny jerytaritra dia lazao hoe za tsy ho any amin'ny elo aleloya wao za tsy ho any amin'ny elo andiny fasivy mainka aza rehefa nomarinina tamin'ny rano sika oviana hono izany oviana o izany hoe tsy tahorinan'ny ovana toetra izany zaho zao no amarinina ainareo ndika teny hoe no amarinina natao marina ho toyny tsy nanota mihitsy a oh mahagaga natao marina ho toyny tsy nanota mihitsy a hatramin'izany dia no amarinina tamin'ny rano kristy sika izao nafana natao marina nentina tamin'ny fifandraisana marina tamin'andriamanitra ko maiky aza ny amonjeny antsika ho afaka amin'ny fahatezerana ankehitriny vaovao tsara tsesy aminao andriamanitra aleloya tsy tezitra aminao andriamanitra izay efa leoan'ny olona misaina hoe andriamanitra dia loza be izay tezitra foana isaky ny tsy mitondra tena tsara izy
Tsara andriamanitra, tianao izy, efa nandony vidin'ny fahafahanao izy. Asiotsika ny endrika aho dia manombo miti azy ihany koa. Fa raha fony mbola fahavalo asika no nampiavana tamin'andriamanitra tamin'ny fahafatesany zanany. Dia jereo ty ambiny ity. Fa raha fony mbola fahavalo asika no nampiavanana tamin'andriamanitra tamin'ny fahafatesany zanany. Tamisika mbola tsy nirarana dia kely monja aza naniraka ny zanany ho fato antsika andriamanitra. Maika ny amonjenantsika amin'ny fahavelomany ankehitriny. Rehefa nampiavanana ny mba ho voavonjy isika ahafahana isan'andro amin'ny fangejan'ny fahotana amin'ny alalan'ny fitsanganany magaga. Ka hitanareo zao, andriamanitra tsy namonjy antsika toreny amin'ny baolina ireny ka milaza hoe ity baolina dia ataovy izay hahafaty azy. Ohatrany koa isika voavonjy ireo olona rehetra nandrayan'i Kristy androany, ireo anjatony maro izay nitsangana nandrayan'i Kristy, tsy nanao ninina izy ireo. Fa niteny fotsiny hoe ie, tena mila izany aho. Ie, ho raisiko izany. Oh, fa nomezana izany. Ie, mila izany aho. Izao, izany izao dia fanehoana ny fahasoavan'Andriamanitra amin'ny asa ao anatin'ny fotoana izay andraisana fotsiny ny fahamarinan'ny ten'Andriamanitra. Ny fiainam-pahotana rehetra. Tsy ilay fiainanao izao mankany amin'ny taloha ihany fa rehefa mamela ny fahotanao Andriamanitra dia izy rehetra izany. Na leray ho ataonao rapitso azy dia ny andro manaraka, ny andro manaraka, ny andro manaraka, ny andro manaraka. Izany tsy tokony atahorantsika fahotana satria Andriamanitra efa nandray an-tanàna ny olana. Ah, tena tsy afaka miteny olona amin'izany ianao. Izany hoe raha tsy matahotra fahotana ry zareo dia mety hivoaka izy rapitso anao fananina nota. Izaho tsy teny izany loatra. Tsy izany raha toa ka nateraka indray ianao ka tena manana fifandraisana amin'Andriamanitra marina fa misy natiora vaovao anatinao dia ndrehetra. Mety mbola anao zavatra diso ihany ianao fa ilaza zavatra aminao aho tsy afaka manao izany ianao dia azo aina. Tsy havidy izany ianao dia azo aina satria efa mananjavatra hafa ianao izao lalàna vaovao miasa ao anatinao ao. Ka rehefa mamahana izany fanahy vaovao izany isika dia izany koa no anomezantsika. Karazana teny tsara izany fanahy vaovao izany dia miamatanjaka izany dia miamatanjaka, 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 miamatanjaka. Dia ilay olona taloha izay manao izay fehezana antsika tsy mba hitahiriky izany intsony. Afa-tsy tamintsika fahavalon'ny hazo fijaliana ihany. Ny sasany aminareo izao dia mitolona amin'ny karazany zava-doza eo amin'ny fiainanareo. Atezerany, fangidiny, tsy famelany, fahazarany, famatorany, karazan-javatra maro. Dia tia ndeha volianana fisainanao hoe Andriamanitra izao tezitra aminao. Dia asiany lavaka be eo anoloanao sy Andriamanitra. Ny marina dia fitiavan'Andriamanitra tsy zavatra ataony ny alatsinainy izany na koa hoe talata ihany. Tsy zavatra ataony izany na tsy rehefa tsara sika na hoe ajanony koa izany rehefa ratsy sika. Tiantsika foana Andriamanitra, efa tiantsika sahady izy mialohan'ny tena andrarantsika hoe izy naniraka ny zanany tokana ho faty ho antsika. Maika mofa amin'izao isika nampiavana izao, maika mofa izao isika nahafana isan'andro amin'ny fangejan'ny fahotana izao. Tsy manam-pahefana aminao intsony ny fahotana izao satria tsy izy intsony no tomponao. Manana tompo vaovao ianao ka rehefa fantatrao foana izany iaina koa ny antanao. Vaovao tsara. Fa fahasoavana no amonjena anareo amin'ny finoana Efesiana faharoa andiny fahavalo sy fahasivy ti hampianatra anareo ny fomba fiaina. Fa fahasoavana no amonjena anareo amin'ny finoana. Ovakiko izany, vakintsika amin'ny adika teny hafa. Fa fahasoavana mahaimaim-poana nomenany tsy mendrika navonjy anareo nahafana tamin'ny fitsarana sy natao mpiombona amin'ny famonjen'i Kristy ary azo avy tamin'ny finoanareo. Fahasoavana avy amin'ny finoana. Fahasoavana avy amin'ny finoana. Ny finoana tsy ny vidi ny famonjena fa mandray ny famonjena izany. Ny finoana dia tanana mitsotra sy mandray ny fanomezan'Andriamanitra. Izany no tsy mahasarotra mandray famonjena androany satria ny teny anareo ny amin'ilay fanomezana izay dia hoy nareo hoe raisiko izany. Dia mety misy olo any izao misaina hoe tena tsy mendrika izany aho mbola mila manamboatra tenako aho aloha mitady vidi ny mahaimaim-poana ianao tsy afaka vidiana izany ny mahaimaim-poana. Tsy misy mividy izay mahaimaim-poana izany. Fanamavona nofo izany satria izy te hividy sy ny hoe mendrika foana. Tiaka ny vidiny izy. Ho azoko izany fifandraisana tsara amin'Andriamanitra any satria izaho izao dia zaho izao dia zavatra hafa koa.
Tia fony mbola mpanotsika efa matsady izy. Fanomezana maimaimpona no amonjenanao natao ho isan'ny famonjen'Andriamanitra. Daoka ary tsika io teny io azafady. Natao mpiombona amin'ny famonjen'i Kristy tamin'ny alalan'ny finoanareo ary tsy avy aminareo izany famonjeny izany. Tsy tamin'ny zavatra nataonareo, tsy tamin'ny alalan'izay ezaka nataonareo fa fanomezan'Andriamanitra izany. Ndiny fasivy, tsy avy amin'ny asa, tsy avy amin'ny fahataterahan'ny lalàna, fa ndrao isy olo irehare, tsy avy amin'ny vokatra izay mety ho vitan'olona izany ka tsy isy olo afaka hideratena na aka voninahitra avy amin'ny alalany. Izany ny fomba hamonjenantsika. Hitanareo, mahitsy tsara izao, betsaka ny olona tsy manana olana amin'izany. Tahaka ny hoe enao, enao izany hoe e, amen, e, o, tsara, e, za teo vonjena. Eny ary izao, Kolosiana faharoa andiny fahaenina, jereo kely ity, fa akatranga eto. Koa tahaka ny nandraisanareo an'i Kristy, ahoana nandraisantsika azy? Fahasoavana tamin'ny alalan'ny finoana. Tahak'ilay efa nandraisana an'i Kristy, Jesosy ho Tompo dia mandehana ao aminy arak'izany koa alamia ny fiainanareo sy ny fitondrantenanareo dia izao no afatro. Tahak'izany nandraisantsika an'i Kristy izany, ohatr'izany koa ny tokony ianantsika. Dia jereo tsy ianao ny fomba olombitseto izao no malala teny ka manao hoe tsaratsaratsara fa tsy ianareo hoe tsaratra izy izany. Satria rehefa tena takatrareo marina izay lazaiko teo, tonga dia manala ny fanereny izany. Fa tapikeo ianao dia tsy iaina amin'ny fanandramana sy ny ezaka intsony. Za tsy miaina amin'ny fiadiana, fanandramako, ny ezako, dia avy eo a tezitra foana satria ninina ataoko eo dia tsy mety foana izany. Firy aminareo nanandra izany fampivoarateny izany? Misy olona efa nandeha tamin'ny fampianarana tahaka izao ve mandre olona mitory zavatra ianareo dia tena resy lahatra? Andriamanitra ie, tena manana olana amin'izany a, dia manao planina ny ody sy ovy ianao. Efa nisy olona nanao izany ve? Firy aminareo ny tsy niova akory? Ianareo nahoana? Satria ohatr'izany namonjena anareo tamin'ny fahasoavana amin'ny alalan'ny finoana. Ohatr'izany koa no ilaina ovanareo. Ny lain'Andriamanitra no lazaintsika dia hoe Andriamanitra marina ny ianao resy lahatra amin'izany teny izany, manana olana be amin'izany sehatra izany a, ary tena te hiova fa tsy ho afaka ny ova raha tsy ianao no manao izany. Mila ataonao izany Andriamanitra ary miankina aminao a, dia matoky anao sy mino anao a, mba anao izay rehetra ilaina atao eo amin'ny fiainako. Fa hitolona amin'ny tenanao foana ianao, dia ho tezitra amin'ny tenanao koa. Dia ho lazain'ny devoly ianao hoe Andriamanitra tezitra aminao isan'andro mandra-pataka hatrao ny fanambarana ny amin'ny fahasoavana. Mila mena ny fahasoavana isika. Jereo izao, mila fizarana efatra vao afaka nanambatra izao. Matamatanora re izao ny lasa. E, ianareo nahoana? Satria tena tsara loatra izany. Ianareo inona izany? Magaga izany. Fahasoavana magaga izany. Fa ho tahakantsika hoe inona tokoa izany fahasoavana magaga izany mandra-pivoaka antsika eto? Fa tena magaga ny zavatra nataon'Andriamanitra ho antsika. Ary rehefa niakatra any ambony hipetraka eo an-tanana ankavanan'ny Ray Jesosy dia naniraka ny fanahymasina izy, isolo tena aneo azy izay miaina ao anatin'ireo mpino an'i Jesosy Kristy Tompo rehetra. Tsy miaraka fotsiny ihany izy fa ao anaty koa, ary ho ataony amin'ny alalantsika izay ilaina ho vitaina rehefa mijanona tsy miezaka manao izany araka ny ezakantsika fotsiny isika. Aleo Andriamanitra hiasa. Mahavita betsaka ao aminao izy anatin'ny 5 minitra. Mihoatra ny ezakao anatin'ny 5 amby roapolo taona fiezahana. Satria ny any ilaina izany dia fanambarana. Manana fahalalana betsaka isika fa mila fanambarana koa. Izany hoe isika eto Amerika izao milomano amin'ny fahalalana fa mila fanambarana isika ny amin'ny tenin'Andriamanitra. Amen. Ary za mino satria toriana ny teny amin'ity herinandro ity dia misy hositra amin'izany. Izay ampahiratra ny maso jamba rehetra ary miresaka ny fahajaban'ny maso ara-panahy azao. Fahita maso ara-panahy sokatra koa zao, fa sokafo ireo maso ara-panahy jamba ireo sy ireo sofina marena ara-panahy ireo ary mety efa renareo inarivo nisa hoe fahasoavana mahagaga sy tena hoe tsara izany.
Fahita koa rehefa tena hiala eto nareo amin'ny herinandro ity, na ralina, na izay fotoana mety hatokavanao ianao ilay laza hoe magaga. Ny fahasoavana dia tena tsy mampino magaga. Ary efa tahakantsika marina izay nataon'Andriamanitra ho antsika dia lasa misaotra sy mankasitraka isika dia ho tiantsika koa Andriamanitra ary tsy isika no manampy ny tenantsika dia mba hanao arak'izay azo atao izay vitantsika isika ho ankasitrahany. Tsy ny hoe mila manao izany isika fa dia hanao izany isika. Amen. Magaga. Fahasoavana dia efa intsika rehetra ity ary an'Andriamanitra tamin'izay vitan'i Kristy fa asoavana. Hitanareo matetika izany izao ohatra ny hoe enoana ho tena ara-panahy. Fombafomba izay tsy hitantsika. Fanomezana ho an'ny tsy mendrika izany. Dia izao toy ny mila ny sainy izany foana ely sika. Satria ny olona tsy tena manao betsaka anao izay hoe tsy mendrika anao. Na manome anao izay mendrika anao fotsiny izy. Fa tsy mitovy amin'izany Andriamanitra. Tany antsika izy na dia tokony mendrika tahaka aorianao azy sika. Amen. Ary manao zavatra izay tsy mendrika ao antsika mihitsy izy. Dia izany koa tsy midika hoe tsy manasaza antsika izy na miatrika antsika, mpianatra antsika, anofana antsika mba hitondra tena tsara fa tsy mijanona amin'ny ity antsika izany izy. Fa izaho manana ny famaritako ny fahasoavana ary ery ity avy amin'ny diksionera Joyce Meyer ity. Taorian'ny 7:13 nampianarana ny teny mananjo hanome famaritana amin'izany aho. Ka izao ilay izy, izaho mihiny fahasoavana hoe e tsy mendrika antsika fa izany koa dia herin'Andriamanitra nomena antsika maimaim-poana mampanao antsika amin'ny fahamorana izay tsy ho vitantsika mihitsy raha mbola resaka ady sy ezaka foana. Dia haiko fa mbola mila izany foana nareo ka izao izany. Hery ny fahasoavana izany dia hery anaovana izay ilaina ataonao. Fa ny manao izany tsy mila fiadinana mitady ezaka. Anao izany amin'ny fitsaran'Andriamanitra sy anao izany amin'ny fahamorana ary maimaim-poana izany. Mbola mila izany ihany nareo? Nao ndra sika. Aiko fa nofokelinareo izao mikikiky. Tena azoko antoka fa misy zavatra mila ataoko izao. Afaka manomboka amin'ny finoana sika izany ny antsoina antsika hoe mpino. Fa nanotokana mba ho amity sika dia ho antsoina hoe mpamita. Fa mpino sika ka ny teny hoe mino midika hoe mandray ary ny teny mandray midika hoe mino. Ka androany ireo olo ireo rehefa nandray an'i Kristy nino izy ireo fa maty ho an'ny fahotana izy ireo Jesosy ary izy efa naniriny amela azy ireo ary izy no anome fiainana tsara kokoa azy ireo noho izany nino izany izy ireo ary ny fotoana ny nony dia nandray izy. Rehefa mino ianao dia mandray ianao, rehefa mandray ianao dia mino ianao. Tsy afa misaraka ireo roa ireo. Ny mandray dia mino. Ny Hebreo 5:4 milaza hoe rehefa mino sika inona no mitranga mampiditra ny fitsaran'Andriamanitra isika. Ianareo nefa liko amin'ny fivoriako ory olona tamin'izaho vao nanomboka nanao izao ny hevitra fa tena ahafaty ahy izany. Izany hoe tena mivavaka mafy mihitsy aho mialohan'ny andehanako any amin'ny fivoriako efa tena faty aho mandrapareraka avy eo. Hitanareo tsy maresaka amin'ny olona dia tsy mahavita ninina intsony fa tsy izany intsony aho. Mila namony hosotro aho. Efa nianatra fa ny fomba tsara indrindra ivelomana dia ny miaina amin'ny fomba tsy mioveny foana. Tsy mila miakatra eto aho dia anao fomba hafa dia anao toetra hafa koa ny akafany. Tian'Andriamanitra sika tsy hanao sarotava. Israela tsy niova mihitsy tamin'ny nahitako azy androany hariva rehefa nitarika fiderana. Efitako izy taloha fa mitovy ihany nahitako azy talosy amin'izao. Izay ianao no mitombo amin'ny karazan'ny fanomezana. Fa ny marina dia izao tena milamina tsara manao izany ary mankafy manao izany a. Ainareo nahoana satria manao ny anjara izay asain'Andriamanitra ataoko a. Ny anatra dia ny omana dia ny seho a. Ny ambinyrehetra dia azy. Hoy aho hoe ny anatra, ny omana, ny seho a, ny ambiny dia azy.
Aina reo zany sakatsakana izany? Miezaka manao zavatra izay tsy ho vitanao. Miezaka mampitranga zavatra izay tsy ho vitanao mihitsy. Hitanareo tamin'izaho vao nanomboka izao, heveriko fa tokony ho tahaka daholo ny olona. Oh, nafaty aza any. Satria tena mampiome mihitsy ary mety tonga dia mitsangana ny olona dia lasa fa izao hitanareo ireo olona izany mankany amin'ny toilette sotra izany dia devolo miteny hoe tsindrareo ny toroteninao dia lasa ry zareo. Tsy tia ry zareo, Andriamanitra, tsy tia ry zareo. Izao. Hitanareo ohatrany hoe raha vao miteny zavatra misy olona manao fihetsika dia hoe tokony zavatra afaka mba lazaiko toy izao. Nanao izay rehetra mba hitiavana mihitsy any farany any nanapa-kevitra hoe hitanao izao Andriamanitra, tsy andraikitro mihitsy ny manao ireo olona ireo tia. Ny andraikitro dia ny mivoaka any dia manao izay inoko fa asainao ataoko. Andriamanitra, raha misy olona tia ianao no tokony antony izany. Izany hoe mety hitsangana dia kikika olona. Ha, azonareo? Ahoana moa ny itiavany olona raha tsy asain'Andriamanitra ho tia izy? Fa mbola tonga ihany nareo dia tonga ihany dia tonga ihany dia tonga ihany dia tonga ihany dia tonga ihany. Satria ianao ny tsy voatery hivoaka mitahotra olona manodidina anao isan'andro ianao hoe sao dia ampiasain'olona sy fehezin'ny fandrian'olon-kafa satria ianao matahotra sao dia tsy ho tian'ny olona foana. Afaka milaza ianao marain'Andriamanitra raha misy olona tia andro any ianao nanao azy ho tia ary raha tsy tia ry zareo Andriamanitra dia olanao izany. Ka miteny anao fotsiny azy aho tsy manantsafidy ankoatra ny tianareo satria efa natolotro an'Andriamanitra sady izany. Arak'izany, malalaka tsara andro any satria izaho efa mino fa Andriamanitra no miazay rehetra ilaiko amin'ny fiainako sy ninoninona ilaiko koa. Tsy manana fanerena azy aho. Nareo malala raha manao fanerena ho an'ny fanatitra natao andro any alina, tsy nanao fanerena n'iza n'iza, tsy mihina mampiasa na mifianareo izany akory a, ainareo hoe nahoana satria raha avy amin'Andriamanitra izao izy koa no andony vidiny. Tsy voatery vavaka kely anao mampiome mba azona ny volanareo fa ianareo ihany tia amenzana tsy ary tiako anao izany miaraka amintsika eo amin'ny endrikareo anareo dia tiako anao izany nareo satria nareo mino fa mamafy amin'ny tany tsara izay mivo tsara ary teo isan'izany nareo. Amen. Andriamanitra no mandozay ny komandiny. Raha tianao ataoko izany, izy no hanomeny karamany. Izany mihitsy no ataony satria efa voalohany faktora rehetra mba tsy hisian'ny fiadiana amin'izany intsony. Miasa mafy a fa izay ataoko izao tsy mafy. Izany hoe tena miasa mafy tokoa dia ho reraka ara-batana rehefa mody any an-trano fa tsy mafy amiko ny manao izay ataoko satria manao izany rehetra izany amin'ny fahasoavan'Andriamanitra fa lazaiko anareo izay sarotra izao fotoana 24 feno atezerana dia avy eo lolom-posy atezerana amin'olona anaty tsy famelan-keloka izany izao ny tena mahafaty ahy. Dia izao no tsy hitovizany. Miasa mafy aho fa tsy miasa any anaty aho. Rehefa tezitra ianao, afaka mipetraka amin'ny seza ianao fa ianao miasa mafy any anaty any izay efa tena mononao. Ndray andro feno fanahiana sy ankizy tinana dia efa anaonao anatiny zandry. Ty aleo kokoa manao konferansa telo tako izao miverina foana, fizarana efatra foana. Mihoatra ny andany andro iray feno izany hoe isafoaka amin'ny fahatezerana amin'olona. Izany hoe izao no matafiditra ahy. Tena tsy arotra izany ka afaka mianatra ny mandray ny fahasoavan'Andriamanitra sy mamela an'Andriamanitra anao zavatra amin'ny alalantsika isika mainy zavatra rehetra amin'ny alalan'i Kristy ilay mpampahery. A fa tsy soratra masina tanysaina fotsiny izany fa afaka ataonao izany izay asain'Andriamanitra ataonao rehetra, afaka ataonao izany amin'ny alalan'ny fahasoavan'Andriamanitra. Hoe ianao hoe izaho izany manina ary anoko zitiny. Mbola tonga any any isika. Hitanareo, manana takamoa aho izao eto. Manina ary no tsy misy hazavany izao eto? Nareo nge natao anazavy? Nareo nge natao hamoaka fahazavany? Oh, hay tsy mipetaka le izy. Oh, mila petaka izany. Oh, hay ka tsotra. Eny ary, ohatr'izao izany. Raha misy loharanokery izao eto, Andriamanitra ny loharanokery.
Marne, misy olona mahazan-sady. Jerena ndray izany tangatra ho fanambarana. Eto izao misy soritra na courant fa tsy adisony izany mihitsy raha tsy mitsofoka eo ilay takamoa. Ka izao ny zavatra ilaina ataontsika, mila mitsofoka eo fotsiny isika. Isaky ny mahatsiaro kizitinjitiny ianao, makafy fotoana dia mitsofoa ao. Isaky ny mahatsiaro trovana ianao, makafy fotoana dia mitsofoa ao. Aza mivoaka ny varavaranao izany amaraina raha tsy efa mananatoka fa feno charge ianao. Fa ny batterie ianao rehetra efa feno charge daholo.